Voalohany indrindra, miarahaba anareo rehetra aloha. Dia izao a, ny fandriampahalemana tompoko, mba asivo lanja ny karamanareo miaramila, polisy, zandary, mitsofoka ao am-paosinareo. Izany hoe, ny fandriampahalemana tompoko dia tsy mandeha intsony. Izao ny fanafody. Ireny ny sariko amin'ny Facebook ireny, atsatotsatoka, vonovonoina. Misy polisy ery ambony ery mijery anah fotsiny. Dia izao ve dia ho rariny? Fa tsy mety zao e. Ary normal le vahoaka raha hijerena. Zao, eo fanafody. Tsy nanao ratsy io lehilahy io. Tezitra avy any zareo a. Tezitra avy any ireo zaza vao ireo. Dia nivoaka teto amin'ity lalana ity. Ary tonga dia nitondroiny izahay hoe Izaho no izy. Iza amin'inona aho? Olona tsy mahafantatra n'inon'inona ko izy. Za tsy mahalala n'inon'inona, za atsatony ambony ambany. Fa aza mba azonay izy. Efa ao amin'ny gendarme zao izy enin-dahy zao a. Fa tsy hamoaka an'izany intsony izaho. Izaho Rakotosolo Sylvain Razanany. Izay nivonoana teto Avaradoha, tsy hamoaka anareo enin-dahy zany aho. Dia mbola polisy any izy, polisy any.